Araka ny fanampanantenaiko tao anatin'ilay boky izay nojifaintsika dia ho resantsika eto amin'ity vidéo ity mahakasika ny hoe inona ny mahasamy hafa ny note sy ny accord. Ity publication ity moa zany tsy ho hitanao amin'ny Facebook mihitsy ka noho izany aza adino misabone ato amin'ny YouTube na ihany koa ao amin'ny Instagram. Ny atao hoe note dia feo tokana. Ny feo zany rehefa ohatra ny anankiray ohatra zany dia izay note. Raha tsika zany mahita olona mitendry ohatra zany na mitendry ohatra zao dia tsy note mihitsy zany. Raha ohatra zany zao anao mijery vidéo an'ireny mpampianatra amin'ny internet ireny karaha miteny izy hoe note dia tokony ao an-tsainao fa feo anankiray ohatra zany le izy. Raha ohatra zany isika ka miteny hoe mba hanaovy an'ilay note na do dia tsy izao mihitsy ny tokony ao an-tsainao fa tokony hoe do na do ohatr'izay le izy. Zany hoe feo anankiray ny atao hoe note. Raha ohatra indray tentsika hoe accord dia feo maromaro natambatra zany hoe note maromaro atambatra dia ny tena izy farafahakeliny anankitelo ny note ao anatin'ny accord anankiray. Le izy tsy hoe akory telo ny corde tendrena. Misy fotoana manko mety hoe ty zao do, ty zao sol, ty sol, ty zao do dia tsy mbola accord reo satria manino feo anankiroa satria do dia do dia sol. Fa raha ohatra indray hoe do mi dia sol dia raha atambatra zay dia accord. Zay zany mila tandremantsika tsara mahasamy hafa an'izay. Ao anatin'ny hira anankiray ianao misy fotoana ianao mety hilalo note. Misy fotoana ianao mety hoe na anao accord ianao. Ohatra misy fotoana ianao mety sady anao note no anao accord ohatrany ohatrohatr'izay ary izy dia mankasitraka tompoko.